Titan Taragas. Gas Titan Taragas. Christa François. Tantara mitohy, nosoratan'i Razafindravelo Mathieu Henintsoa na i Mathieu Raza LDS. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Oloravaka, Sarah Randriambolaniarivo. Mandray feo, Heroda Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iharinaivo. Manatontosa, Tapa-pirohana. Chérie a! Chérie a! Ahoana? Valy hatrany fa mangatsiaka rangaha bady e! Ohatrinona aloha misy any izay aho vao hamoha? Misy kilo milay be aty foko anao tanteraka tsy misy arakaraka. Ko raha tsinona ko. Ary ary zato ve mba omenao ahy? Sokafy nama dia ao mahita izy ah. Eh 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 eh. Boby amin'izay re tsy an! Sady nareo mamy dia tsy maintsy mametraka kely. Mba andraso aloha rangahy le bandy hiditra fa aza dia avy dia tselaina amin'ny sermona maina be ohatran'izany foana a! Enao ty moa zany dia tsy mahay mihitsy raha tsy mamo vao miditry ny trano a! Non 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 tsy mamo Christ fa misotro kely fotsiny. Hum! Sady eny e zany fofon-toaka an'ity raha tsy mahery be e! Mampitsitra moka na dia mbola tsy nampiasaina akory aza le ody moka ao. Zay akia no atao hoe parfum mahagaga ry chérie a! Na dia inona kosa aza ve dia ratsy fofona be ohatr'izany e! Fa ao mba alao kely io ba kiraroko io aloha e! Ty nga adala? Isika raha tena ça va mentalika fa tsy adala izany a! Ça va mentalika ahoana koa fa tsy azoko e! Rehefa tsy azo dia enjeho amin'ny taxi na auto na vaika ry anona a! Zaza vazivaziana a! Hita mihitsy nareo hoe tany amin'ny école any pas de mur no nianatra. Rehefa tsy hay hoa le teny dia aza midedadedaka fa tsy. Ny ambili tsy lany dia efa ny ambulance sahady no takarina. Ecoutez bien le jeu. Les yeux ahoana e? Fa nga masina ianao mihaino? Atongilano ny sofina fa alazava. Ny dikany hoe ça va metallique dia salama saina tsara. Ary ilay école les pas de mur indray dia sekoly tsy misy rindrina. Mirediredy. Gasy tia tantara gasy. Aiza ihany ary François mbola tsy tonga foana? Efa ny valo ora alina anefa izao. Hum, samy misotro toaka ny rainy. Shh! Tena leo an'ity fahamamoana lava isan'andro ity aho ka. Ah, izay kosa angamba. Ah, chérie marina Eo aloha bisous kely e! Mouah! Zii, ary toa tsy maimbo toaka indray ianao izany? Nga niova fo? Misotro le bandy lazaina mamy lava. Tsy mikasika alikaola kôzinareo he! Tsy azoko tsony ze atao ka. Humm mandrosoa fa inona ary ity tezitezitra ity? Andriamanitra o! Oadray! Naninona koa ianao? To tonga de torana izy marina vao nahita anle tako-kenatra vaovao nanaovako he! Sahady ohatran'ny marary anie za ankiboko zany e! Mendrika a! Mendrika a! Mifohaza hoa enao! Hitako ny hevitra. Fa inona? Izany fofona mantsina be izany e! Izany ny atao hoe bomba anti-torana e! Ah! Dia naninona koa aho teo? Ndraso e! Ah! Izay vao tadidiko. Nahita anao nanao an'iny silipo misy sarim-boninkazo mavokely iny natorana ahy teo. Tsy azoko hoe inona izao no mampitsipaka anao tamin'izany ka! Ka ianao tsy manao patalohako? He! Mba mizesta tamin-dry lerony aho dia izay no tsy nanaovako e! Oh ry François a! Dia tsy mba mahalala menatra ve ianao hoe silipom-behivavy mavokely no nanaovanao? Inona ny idiranao amin'izany e? Leretsy e! Hum! Avy aloha izany ho any fa ianao tompony ara tsy miraika akoriko. Fa inona marina hoa no nahataitra ahy teo e? Nandefasako rivotra fotsiny dia izay e! Maninona? Maty hasina marina ny oroko amin'ilay tsy misy saina ity! Lasa ianao mandeha any! Ho aiza amin'ity andro maizina be ity aho e? Ho saziana ianao dia eo ambany lavarangana eo ianao matory. Eh, matahotra akia aho chérie fa aza atao an'izany ah. Tsisy irarahiko an'izany, allez! Dia tena sahy be rangahy no nampatory ahy teto an-davarangana teto. Andraso e! He! Hitako ny hevitra. Aleo mody hira aho dia amin'izay vohay ny io trano io. Kafe, kafe, kafe nafaliana ny foko raha nilazana hoe Ndesika ho any an-trano ny mendrika e, ndreto izahay ry Tompo ô. Tssy! Tena tsy mivoaka izy marina. Any an-tranonay e no fonenako, any aho e, any aho no mody. Eh! Bravo! Inona rangahy ty izany mampimenomenona anao ao izany a? Mirako, inona ny idiranao amin'izany e? Hum! Ataovy ihany tohizo fa ho torahako ny tavy mandry eo ianao fa mira farany eo ange e! Tohizako any foana rangahy io fa io koa ve dia sahy hanondraka ahy eo e! Dia ilay fitia ooh dia ilay fitia ooh dia ilay fitia namoizako amendrika. Zany e! Kay kosa lety e! Dia vitanao ve ny toraka tamin'le pot misy ranomanitra? Hum! Sahako izany dia haninona ianao? Mitady lomboto mihitsy izany ianao ty? Eh! Ô ry François a! Aza tazonina ohatran'izany ny akanjoko a! Hetsoko vonjeo eo ianao! Mihetsoa raha isa ela eo e! Vonjeo e! Vonjeo! Dry! Fa inona indray koa ity anaovanao ity Rafra a? Inona ary izany fanontanianao izany e? Solomaso ity. Solomaso amin'ilay vitsim-panana. Maninona? Zao izany ilay hoe banga alina. Saingy andro an-tany fotsiny izy izao. Tena vitsim-panana marina izy izany. Ny an'olon-drehetra ny solomaso vitre roa fa ny anao tokana monja. Dia izao indray izany ny inona? Gidro toka-maso an-tanin'ny jamba? Raha gidro anie aho dia gidro lahy e! Dia enao koa izany gidro vavy satria enao manambady gidro lahy Rehefa miteraka zao tsika dia miteraka gidro kely. Esory iny rafra fa mahamenatr'olona a! Dia ndana hividiano couche bebe ô ray ty 600 ariary ty. Fa ataonao inona foana ary couche bebe ô e? Mbola ho fantatrao izany e! Mandana fotsiny. Malefaka sy mampahazo aina tsara ny zazakely mantsy ny couche bebe ô. He! Ka aiza i zazakely ampanaovina couche bebe eo eo ka? Oh François! Dia mbola tsy tonga saina ihany ve ianao amin'izany? Tena tsy tonga saina mihitsy ianao mahita mividy an'ireny akanjon-jazakely ireny e! He! Fa very saina angaha ny fahitanao ahy io e! Hum! Sao ve moa ny paozinao dia ho voasakanao tsy hieritreritra an'izany ny olona e! Ny solomaso anaovanao manakon'ila ohatran'ny volatsinana, ny tako-kenatra mavokely misy sary voninkazo nefa aderaderanao amin'izao olona retraretra izao. Tonga saina ve izany aminao? Hitako tamin'ny télé an-dry nenitoa fa zao ny lamaody. Ty mavokely misy sary voninkazo ty angaha zao ho soloiko mihitsy e! Anaovako foana ty fa aza manantena a! Diso kajy amin'izany! Fa maninona? Sao dia alainao eo ko! Tsaroako tsara anie fa mody lazaina hoe ambehivavy iny akanjo kanaovanao iny dia avy eo lasanao e! Oh Rafra a! Inona e? Tena mba mihevera tena fa efa militapy. Christa! An? Efa kobonao ve ny vaovao tany amin'ny nenitoa? Vaovao? Vaovao inona? Tsy nijery télé tany aho zay elaela. Misy mpivady mipetraka koa kay hono ao. Efa tonga ny mpanofa trano vaovao. Ah, ary le sipa manja kely iny zany no ao a! Milay kosa ka! Fa inona aloha ty mahalasam-borona anao e? Asa? Za kely aza anaovanao ny fitenin'alikanao ry Christ a! Ianao ary zany mba nahazo vady alika toetrako. Hay! Fa misy zavatra anontaniako anao marina. Inona izany? Inona hoa no tena itiavanao ahy ty e? Ny tarehinao, ny bikanao, ny. Izany fotsiny ve izany no mba mahasarika anao amiko? Dia rehefa antitra ve izany dia tsy tianao intsony satria hikentrona ny tarehako dia hirodana ny bikako? Aza mba mila vaniny rangahy ianao a! Za ngamba mandainga izany e! Indraindray ihany vao milaza ny marina. Ny marina inona? Hay misy zavatra afeninao amiko mintsy. Ka ny marina rehetra ange tsy mba filaza ry Rova e! Dia efa miomàna ianao fa za koa tsy hanaiky hovokisanao lainga lava ato. Chérie ô! Angata-bola indray! Aiza kosa e! Saika mba haniraka kely fotsiny. Za aloha mba hividano protège slip vetivety. Tsy mandeha lavitra ianao fa ao ivelany ao amin'ilay épicerie ao fotsiny. Atao firy? Ray paquet ihany ka. Hum, ino ny vola? Ray maray e! Adanadana koa ny varavarana a! Ok! Zay dia tonga. Tsy nila nankao amin'ilay épicerie akory aho fa nisy solde be teo ivelany teo amin'ilay fripy teo. Tsara kosa izany. Ary aiza ilay izy? Ireto e! Fa inona rangaha ty reto zavatra be dia be reto a! Izay nasainao novidiako ihany no novidiako ka! Protège silipo no nafarako fa tsy silipo. Tssss. Lasa ianao miverina dia soloa reto. Ao amin'ilay épicerie ao ianao mandeha fa tsy ao amin'ilay mpivarotra fripy. An! Na aleo angamba serviette hygiénique no entinao any ka. Hygiénique? Ie. Dia ataovy an'ilay volomparasy. Lasa indray ary aloha izany ah! Hum, mino kosa fa tsy hanondrana intsony iny e. Ty aky piso an! Fa inona indray re ty e? Hygiénique? Serviette hygiénique anie hoa fa tsy papier hygiénique e! Rehefa hygiénique akia dia mitovy daholo an! Dia raha mitovy dia inona izany maha volomparasy an'io? Fa tsy hitanao angaha io soratra volomparasy io? Ty tena vendrana mihitsiny. Vendrana plus vendrana égale. Lasa tena mivoaka any. Mba fantatrao moa Rafra a? Inona indray ry ianao e? Mitondra rano ange aho amin'izao e! Fa mitondra rano ahoana e? Tsy misy bidon na seau akory eny an-tananao ko. Hum, bevoka ny dikan'izany ry Nandra a! Ah! Bevoka ahoana fa tsy azoko? Rehefa tsy azo dia asio rano io volombavanao io dia ndana enjeho. Fa maninona anao foana aloha volombavako e! Raha amidy io izao an, dia mahavita an'ilay perruque amin'ny mètre ireny mihitsy. Aa! Io mampiavaka an-dRafra. Aa! Ka rehefa tsy hainao ilay bevoka dia bikina ary tony a! Maninona tsara hoe ry mendrika a! Eny hoa! Ah, zay izany ny antony hanangonana couche bebe eo isaky ny mihetsika tato ho ato izay a! Tena izany mihitsy ka! Mora vidy ny couche bebe eo nefa mahafeno tsara filan'ny reny sy ny zazakely isan'andro. Mahazo aina tsara ny zazakely. Za reniny kosa matoky satria voaaro tsara ny zanako. Fa taiza daholo izany no nahalalanao an'izany nefa enao aza ange ka zao vao bikina e! He! Fa sao dia mba efa fanaonao kosa ary zao bikina zao fa za no tsy mahalala? Efa nianatra nitaiza re aho fa aza manahy ianao a! Efa tsara fiomanana aho mba tsy ho tapohan'ny mitaiza ohatran'ny vehivavy rehetra. Raha ny hoe mitondra rano indray a! Izao mihitsy aho vao nitondra rano hatramin'izay. He! Dia rano iray zinga izany sa roa zinga io entinao io? He! Dia iza koa izany ny loharano nanovozanao an'io rano io? Sa paompin'iza sa lava-dranon'iza? Loharano sa paompy sa lava-drano ahoana Rafra a? Dia iza ny rainy izany e? Shh! Ah, mety ho izay ihany angamba e! Vita ihany iny ny fitateran'entana. Reraka aho izany. Tena milay rangahy le madama kely teo a! Sady izy forme be fa tsy mahay kely tahaka an'ity kala rovy ty. Saingy ny indro kely aminy fotsiny dia le vavahadin'ny gara. Krista! Ô ry Krista! An! Miteny angaha ianao? Fa ianao ve marenina sa ahoana e? Inona izao no mahalasa saina anao eo? Mandinika hoa za eto hoe deux plus deux mba firy e? Za ry Christ aza anaovanao faka be loha eo an! Inona ary ty? Fantatro anefa ny sipanao mahalasa vinany anao eo e! Za indray! Hum, mandana aloha ianao mividy laoka fa efa amin'ny 11:30 atoandro izao. Dia inona ilay atao laoka? Aza atao bala fotsiny fa mandreraka be ilay mirefodrefotra ato an-trano ato. Io kosa ange ry piso mba solona tsipoapoaka amin'izao akatoky ny fetim-pirenena izao e! Sady ny volantsika koa nge tsy mahazo double fotsy e! Dia izay entinao any izany e! Fa asio lasary fotsiny miaraka aminy. Voaray! Lasa ary aloha ny tenanay a! Oay e! Humm! Tena tia le madama nampiasa ny lohako teo. Humm! Hay ito le bandy nifindra tato? Izy kosa aloha tsy ratsy an! Manahoana ianao madama kely? Salama, ary ianao? Dress! Ao tsara ka! Ny dokotera Ranialamaina! Tsara izany. Tsara ve izany? Hum! Fa nareo izany ilay nifindra tato an-tanàna tato? Eny, izahay mihitsy ka! Ah! Ary iza hoa no mba anaran'i madama kely tsara tarehy e? Tsara tarehy hono. Maneso ahy ve ity olona ity e? Sa mantsy banga aritana? Madama kely ô! Lasa aiza ianao izany? Aa! Azafady re a! Mendrika ny fiantso ahy. Ary ny anao? Christophe. Ah! Christophe ny ahy, fa antsoy fotsiny hoe Christ. Hay! Dia faly mahafantatra an'i Christ izany ko! Ie! Za koa torak'izany madama kely a! Ary handeha hiantsena angaha izy izany? Voalazanao. Ah! Aleo tokoa aloha hiala fa sao dia tara eo ny sakafonay e! Hum! Dia mitondra matavy ary ko! Ie! Oay! Saika adinoko marina madama kely a! Humm, inona? Mba omeo sopapa lasary tianao hoe ary mendrika a! Lasary tiako? Ie! Humm, raha ny lasary tiako izao a, dia. Dia lasary voamadilo. Zany ve? Tena mety zay a! Lasa aloha e! Ahoana izy ao ry Christ a? Efa izy ity e! Azo aroso? Vetivety e! Za efa noana be ka! Alefaso amin'izay moa ry Christ malalako a! Eo ity no malala malalako eo. Reto e! Reto ny sakafo. Andrekako! Manino? Fa inona ity zavatra nasaiko hovidianao e? Lasary hoy ianao ko! Dia io no nentiko. Lasary voamadilo. Sa tsy lasary io aminao? Lerorero efa za tsy hihinana. Ko raha tsy ratsiana ako. Calme aloha fa mbola misy lasary amin'ilay tena tianao indrindra ao e! Salady ve? Eny tompoko. Andraso fa alaiko e! Aiza? Zany ary e! Fa ino ity ry Krista tsy vanona? Io no antsoina hoe salady natao rony. Taiza no mbola nisy olona nanao salady dia nalaina rony ohatran'io? Aa! Aleo any amin'ny hotely mihinana ka. Ka ny anareo kosa ange olona tsy manana permis no asianareo misôfera vilany e! Aiza moa no tsy hisy akisida? Humm! Tsy izy izany ny vadin'ilay bandy niresaka tamiko iny e! Humm! Haratry ny manatona aty izy izany e! Sady mitondra koveta koa kay. Manahoana akia an! Salama ô! Nareo moa izany ilay mipetraka ato e? Ie! Hay! Afaka manasa lamba eto koa ve aho? Tsy maninona mihitsy ka! Zarako aza misy namana ko! Rova aloha ny anarako e! Ary ny an-dry? Mendrika! Faly mahafantatra an'i Mendrika! Ie, za koa toraka izany. Aleo amin'izay manasa lamba sady manohy resaka akia! Oay! Mipika ny savony-ndry a! Hum! Aleo aho fa rehefa mikosika dia alaiko. Manasa lamba le rova ratsy tarehy be sy madame mendrika tsara tarehy be fa banga rova andraso anatona. Hum! Iny manantona iny akia ny vadin-dry a! Aleo avy hanampy antsika e! Chérie malala ay ay kay nianjera marina tena marary iny zany. Any izany. Mbola milehy ihany reto kay. Zao foana le teneniko hoe mba mijereva tsara fa tsy atao haingo tarehy boribory fotsiny io maso io. Zao nazeran'ny savony. Sady nanidina ambony be mihitsy izy teo. Ny ahy moa izany dia tsy ilay ianao nianjera no nampalahelo ahy fa ilay savony voapotsitra ao e. Kaiza kaiza ry bada e! Ahoana ny anao izay? Mbola tsy kobon'ny akama angaha hoe za koa anie mipetraka ato e! Hay ve? Ein! Arako ka! Fa andao rangaha mba hirevirevy kely e! Sa nareo fady an'ireny? Tsika ara ny tena tompon'ny salegy a! François aloha ny anarako e! Na rafirafy fotsiny koa aza mety. Za ndray zany Christophe e! Antsoy fotsiny hoe Christ. Koa amin'izay ary e! Any zany mahita izy e! Andraso aloha Christ a! Inona ndray ny anao e! Fa ho aiza nareo? Hivoaboaka any e! Sao dia tokony hiaraka aminareo izay roa? Aza mitapitapy! Sady revin-dehilahy koa anie ny any e! Mitandremo kely ange sao dia adinoina indray ilay mitondra couche bebe ô rehefa mody eo Rafra a! Tonga dia tsy vohaiko trano fa matory eo ambany lavarangana indray ianao. Hay couche bebe ô zany ny permis an-dRafra a! Ie, soa ihany fa 600 ariary fotsiny ny singany amin'ilay couche bebe ô eny amin'ny mpivarotra mahazatra ko. Tena tsara mihitsy akia ny couche bebe ô a! Ny tena mampiavaka azy dia mitroka tsara ny hamandoana ny couche bebe ô ka mitazona ny zaza ho maina mandritra ny ora maro. Eh, ndry koa maharaka an'izany e! Ie, isaky mitaiza ny zanako zokinay aho dia couche bebe ô foana no vidiako. Eh eh, andeha an'izay tsika andeha fa lasa mihaino resa-behivavy eto fotsiny ka. Andao atomboka amin'izay ity resa-dehilahy ity. Manao soirée tsika rahariva a! Dia ao an-tranon-dry Rova nareo no mivantana rehefa tafaverina. Ok akia malala a! Tsy mahazo mamy kely ve na dia amin'ny takolaka aza ve? Eh lasa mandeha any. Misy kozy kely mandrina tiako lazaina an'lah ty ry bandy akama a! Inona io a? Misy kaly zay aloha ary raha mety amin'lah e! Tairo tonga dia kozy io e! Ka zao le izy a! Ahoana le izy? Hangalatra koa ny ataontsika. Hitan'lah le mpiompy akoho maratody lava ao io? Ie! Alaintsika ny akoho, avy eo dia ataontsika izay halan'ny atodiny ary vonoina izy avy eo. Raikitra izany e! Fa tena milay aloha ny manana namana tompony coco tahaka an'lah ty e! Sûr! Akoho ihany dia efa ampy a! Tapirintsika aloha ireto revy ireto a, dia hita eo ny atao avy eo, sa tsy izay? Marina mihitsy izany kozinao izany Rakrista a! Fa ry zao tokoa ity e! Takalo mety amiko iny rafotsiny lahy iny a! Izaho koa lesy mahita an'izany fa ohatran'ny mety amiko koa iny rafotsiny lahy iny. Sady nahazo tombony anie elah raha maka ny ahy e! Fa ahoana lty e? Efa bikina mantsy izy iny ko! Afaka be elah eo am-panindroana azy satria afaka mampiditra lehilahy eo amin'ilay banga kely. Izy koa aloha forme be e! Kozy ve? Ee! Milay kosa le dokambarotra elah a! Raha maka an'iny vadiko iny indray elah dia mahazo tombony be satria izy tena mahay kely. Dia tsy mibahana fandriana rehefa matory sady aza dia kely ny jerena fa zavatra entiny a! Lany ireto fa atao amin'izay aloha ihany e! Apetraho eto e! Reo anie vapoza ary e! Alatody Felice sa tsy alatody eh? Alatody hoa sa tsia e? Tena mafy loha mihitsy ry zalahy reto a! Kendaina ohatran'izao angamba mety amin'ireto a! Kendaina! Apetraho aloha sao dia tsy manatody eo intsony Rakrista a! Iany marina letia e! Entina miditra any an-tranonay aloha ireto e! Aleo fa sasa miandry azy zay ry izy roa vavy. Fa aiza e! Alefaso amin'ilay JBL fa ohatran'ny mangingina be nge tsika izany e! Eny marina, aleo entina miditra any an-trano ireto. Aleo fa efa sasa miandry azy zay izy roa vavy e! Dia raikitra ihany izany le fifanakalozana a! Mandeha ry Madady e! Alefaso aloha le JBL andihizana fa ohatran'ny mangatsiaka be nge zany e! Valala lay Roland! Hum, zay le kisoa lahy anakiroa ireny. Andao haka ny lesion amin'izay. Ndao akia a! Lasa an! Ok aloha. Manisa telo aho a! Dia vohaina ny trano ary miaraka manondraka rano tsika. Eo a! Isa, roa, telo. Mandroso nareo ô! Andray kosa akia ry vady malalan'ilay sy rafra a! Amin'io rano mangatsiaka be fa tsy vao rano mafana amin'ity ririnina ity. Mando hatramin'ilay couche bebe vao avy ampidirina anefa le zazakely mipipi aminy ara-bolana tsy tonga akory. Oadray! Ary toa niova loko ilay tsipika mavokely tamin'ilay couche bebe ô? Misy famantarana mandona ny couche bebe ô ka! Miova loko io tsipika kely miloko io rehefa mando. Ny couche bebe ô koa mitroka tsara ny hamandoana. Mampiavaka azy izay satria mitazona ny zaza ho maina mandritra ny ora maro. Dia atao inona izao ireny akoho eny an-tanan'ilay kisoa lahy ireto ireny? Atao hohanina atody akia chérie a! Nanomboka oviana koa nisy akoho lahy nanatody e? Nareo no efa zatra manatody amiko ny akoho lahy tsy manan-tsiny ny ampijalianareo. Sady chérie hanao ahoana moa? Vao teo vao teo mihitsy ianao malalako ka! Nifanaraka izay sy Rakrista hoe hifanakalo vady. Maninona? Hita mihitsy ireto hoe mamo. Tsy mamo akia izay fa juste nisotro fotsiny e! Ny bisous amin'io tsy vita akory dia kozy lava be eto am-baravarana eto no mitsena eo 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 bisous piso a! Bisous a! Fetaka be! Sady rova koa ny vadinao fa tsy za. Humm. Mila miresaka tsara mihitsy isika rehefa tsy mamy nareo rahampitso ka. Ary na vola tantely izany tsy nisy anao rova. Ny alika enjehana fa ny kisoa lafo vidy e. Andao akia tsika sy ndry andeha hatory a! Reo ve tsy efa voky toaka tany. Dia aiza zany izay no hatory ry chérie malalanay? Eo amin'ny tany eo nareo. Ay! Kay kay! Iza koa izany mamelaka izany e! Sady mangatsiaka be koa! Rafra a! Olo ty Rafra a! Inona ity milako tampoka ity e? Le ty koa zany lesy mba hanapaka torimaso. Fa ary toa eto amin'ny carreau mangatsiaka be tsika izany no matory a! Zay vao tadidiko fa mamo tsika tamin'ny alina. Efa taitra ny kisoa lahy. Manao ahoana se ry Malala? Fa angaha moa tsy malalako indray e? Efa mifamadika anie ny vadintsika e! Hay tokoa moa! Ie! Manao ahoana ny malalan-dRafrançois? Manomboka aleo anareo ary Christ sy Rafran! Antsika anie tsy mbola niara-natory koa ry e! Andao aloha tsika sela hifoha e! Rehefa mifoha ihany dia tonga dia aroy ilay pot. Andao lesy ra Christ hanary an'izany pot zany aloha. Tsy hitahita akory akia dia hariva ny androko. Eny akia ko. Fa aiza aloha ilay pot fa ohatran'ny tsy hitako tao amin'ny toerany tao ange e! Andraso anontaniana an'izy roalahy. Fa matory aty aminay ihany nareo an! Tsy maninona fa mety izany e! Ô ry izy roalahy a! Ahoana tompoko? Fa nataonareo aiza le pot naseko narianareo e? Fa efa nariana ko! Eny e! De aiza? Odry! Fa angaha moa tsy hoe ariana e! Dia efa nariana teny amin'ny fanariam-pako ilay izy ko! Hay! Hay! Marary ahy ry zareo a! Hay! Vonjeo aho! Mendrika! Fa maninona ndry e? Malaky aloha nareo roalahy fa tsy ilaozanareo mihazohazo eo fotsiny ka! Mendrika! Rafy daholo lesy fa vadin'lah ange io arak'ilay nifanarahana e! Ie tokoa le aza a! Fa maninona lty izy izany a? Mihety-jaza io e! A! Mihety-jaza ahoana koa fa tsy misy zazakely akory ary eo ko! Ao anaty kibony ao letsy le zazakely fa nga eto ivelany eto a! Aa! Maka haingana nareo taxi fa efa tsy lavitra tsony io! Malaky e! Ahoana lty rafra? Nanao ahoana le rafotsiko? Rafotsy lahy oay, ay tokoa moa efa mifamadika ko. Efa tao anaty kibo ve hono le lazain'lah isany hoe zazakely? Araka ny nambaran'ny dokotera teo dia efa teraka hono e! Iza moa izany no tokony hiarahaba amintsika roa lahy dia iza no tokony harabaina e? Tsy azoko. Fa inona izany e? Ka nahazo fahasoavana ary akama a! Izay mitsikobo hoe. Elah zany sa za? Fahasoavana ahoana ry bainina fa tsy mazava mihitsy ka. Zaza kely lesy zany fahasoavana zany raha tsy hainareo a! Zaza kely ve le tsy ho fahasoavana zany fa sle ty koa zany e! Sa vola ireny? Ohatran'ny marina koa izany kôzinareo izany a! Fa taiza aloha ialahy teo e? Demona tatsy amin'ilay bara maitso tatsy ambadika tatsy aho. Elah lty tena ratsy saina. Mamely ve letsy nareo de mahavatra mandeha irery? Ka raha mbola ho ela ny ao ah, maninona rangaha raha mandeha misotro toaka aloha? Hevitra mety tokoa tran'izany ah. Inona no mbola andrasana? Ok aloha ka. Niantso anie ry dokotera izany e. Mila ny rain'ilay zaza hono izy a! Dia elah zany sa za? Andao rangahy hiaraka fa zany koa ve dia hampisalasala? Ok ary e! Avy eo mirevy. Zay e! Mahafatifaty akia nareo ka! Avia aloha. Avia haingana raisiny taty. Mety mando angamba akia izy iny fa mba soloy kely ange azafady a! Hanolo azy mihitsy aho ka! Hitako io tsipika kely niova loko amin'ny couche bebe eo anaovany io izay famantarana hamandoana. Atolory ahy io couche bebe eo akaikin-dry io aloha azafady a! Eto akia a! Mety ampy herintaona any mihitsy angambany akia ireo couche bebe eo voahangiko ireo ka! Mety mihitsy ny nataon-dry. Mora vidy ny couche bebe o nefa mahafeno tsara ny filan'ny reny sy ny zazakely isan'andro. Mahazo aina tsara ny zaza. Ny reny kosa mahatoky satria voaaro tsara ny zanany. Samy mihitsy ny antony hisafidianan'ny besinimaro ny couche bebe o akia a! Fanampin'izany, sady malefaka no mampahazo aina tsara ny zazakely. Fa izy roalahy moa izany dia tsy re tsaika mihitsy hatreto? Efa teo ry zareo fa toa nasain'ny dokotera nividy fanafody any amin'ny farmasia any. Ah! Ka tsy ho bara indray ve akia ny fiheveran-dry zareo an'izany farmasia izany? Ireny mantsy ohatry ny manondranondrana izay ihany indraindray. Taka niova tanteraka akia izy roalahy teo izay a! Izany? Hum! Tsy toy ny mahazatra fa lasa matomatotra be izany. Tsy haiko hoe. Noho ny firesahany tamin'ilay dokotera tao ve? Izany ve hozy ndry? Humm. Sady mba samy nitsikitsiky daholo fa asa. Mety ho fahitan'izy ireo an'ilay zaza angamba akia. Humm. Izany ahay mba vaovao tsara. Aiza akia ko olona efa samy manambady daholo mbola kondrakondrana ihany. Manoatra noho ireny zaza vao miala sakany ireny. Mino kosa fa novain'ity zaza ity daholo ny fomba fisainan'izy roalahy e! Indrindra fa Rafra vadin-dry. Enga anie akiko. Za efa mila ho tofoka amin'ity tsy famatorana lava ity. Mifaonty koa ahy Rova a! Ahoana ny fandraisan-dry an'ireny resaka izy roalahy ireny? Le ahoana akia? Le hoe ampifamadihana ny vadiko. Loza! Rediredin'ny mamo aloha ny fandraisako azy tamin'ny voalohany e! Gaga anefa rehefa nisavasava ny toakan-dry zareo fa mbola naveriny ihany. Ataovy matotra. Hein! Ary tarataran'ny vadiko tokoa kay ndry ko an! Aza mirediredy retsy a! Ny ahy rafra ihany no tiako. Zay mihitsy! Ny ahy koa Christa ihany. Dia ahoana ry kala a? Asiana fety kely izany? Mazava ho azy kosa e! Raha mety a, dia aleo any aminareo ihany ny atao. Mety izany e! Ah! Andao aloha Rakrista hipetraka mihitsy fa tena vizaka a! Zava saiky hiteny letsy. Aleo etsy e! Elah ve tsy mahatsapa fiovana lehibe izany teo amintsika e? Nahatsikaritra ka! Sady vao nanomboka teo. Za lty te hikozy hoe milay le izy a! Tokony hahavita zavatra goavana be tsika roalahy fa variana sy very tao anaty fahabadoana sy any ihany. Dia inona izany no atao lty? Voalohany aloha a, tsy atakalo ihany ny vadintsika fa avela normal amizao. Dia vadin'lah zany le zazakely e? Mazava ho azy e! Sady za koa anie no nanamboatra an'iny e! Tsy lasa izany e! Ny vadin'lah vadio an'lah any ihany fa ny zaza anah! Maninona anefa ialahy raha manamboatra e! Manao vaovao nareo sy Rova? Ahoana koa izany? Miara-matory dia. Izay anie efa miara-matory foana isak'alina e! Ampianariko an'lah miandalana eny izany fa aiza ity ny ahitantsika an'ity fanafody iray ity a! Tapitra efa voatetintsika daholo mantsy ny farmasia amoron-dalana tety amin'ny ville rehetra. Mino aho fa misy ao aloha ao ka! Fa aie! Le zaza kely hoa tsy anareo rery zany a! Ie letsy a! Tsy vitan'ny hoe mpinamana fotsiny tsika izao ankehitriny fa efa mpirahalahy mihitsy ka zao a! Ny zanako dia zanak'ialahy ihany. Dia vadin'lah koa izany vadiko ihany. Alaivo raha mety ialahy e! Sangisangy rangahy io fa ndao avalona any amin'izay izany resaka izany a! Tsangan'lah teo dia mitady an'le fanafody izao. Ndry akia aza mampime ry Rova a! Zany ve dia ho possible? Mba zavatra hafa hay hoe. Aleo rangahy mba hiteny kely k'lou a! Mihaino anao ary ny firenena ry baban'ny zaza a! Aza mihanihany aloha ry Christ fa avelao izy hanambara an'izay tiany ho lazaina a! Mila raraotiny izao fahamatorana tampoka izao sao mandalo fotsiny ko! Aza mbola dokafana aloha ki izy fa sao dia manitsaka. Manitsaka inona? Kôzy io letsy fa ny any anindreo ve dia mbola ho vahiny amin'lah ihany ah. Alefaso akia chérie fa misangisangy ah. Eia! Ravo tokoa moa izany ny fo tamin'ny nahazahoantsika zazakely e! Nataoko hoe tsika satria zanaka irahamanana ihany izy ity fa tsy anay irery akory. Manoloana an'izany indrindra dia tsy hay ny tsy hisaotra anareo mivady tamin'ny fiarahan'ny Salah sy ny fifandrombonana tamin'ny lafiny rehetra e! Ary tena lasa matotra be le anona ity a! Chut! Mangina aloha ianao e! Koa satria moa izany nanampy anay nareo mivady dia Hilaza vaovao tsara izay aminareo mialohan'ny hanombohan'ny fetintsika e! Maninona zao raha tonga dia lazaina fa tsy be suspense kely eo? Tohizo kamboko e! Mafonja be ilay izy. Aty tanàna ipetrahantsika ity moa raha ny tena marina dia lovako. Tompony izay ny eto fa tsy mpanofa tsy akory. Ka rehefa niresaka sy nidinika tao ambony fandriana izay mivady alina dia nanapa-kevitra fa tsy manofa intsony nareo manomboka eto fa mipetraka fotsiny ko. Misaotra indrindra ry reto a! Fa ny tsy azoko, le ramatoa atsy ambadika ange no niresaka taminay e! Dia izy no nandoavanay ny hofantrano? Ka hitan-dry e! Nenitoan-dRafra akia iny a! Dia tamin'ilay Rafra mbola tsy matotra teo moa dia napetraka taminy ny fanakinana ny rehetra. Avy eo izy manome anay fotsiny. Fa manomboka eto izany a! Dia izay. Milay rangahy ty androandroany ty izany a! Ento aty aloha ilay zazakely mba ho raisiko e! Humm soa le mahafatifaty kely dia ahoana akia piso kelin'i dada ah poa miandry ialahy fa misy tohiny ange le hoe dada e misy hoe toa dadatoa zany e. Indray no tsy hitako marina. Ah, efa milamina ihany ny rehetra fa tsy aleo ve ry reto atomboka amin'izay ny fety ah? Tairo ary e! Ampiakaro ny vera ry Krista! Sur letsy rafla! Ra rafla ahoana lty a? Rafra rangaha fa niraikitra lelako a! Gas Titan Taragas. Tantara mitohy, nosoratan'i Razafindravelo Mathieu Henintsoa na i Mathieu Raza LDS. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Oloravaka, Sarah Randriambolaniarivo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iharinaivo. Nanatontosa, Tapa-pirohana.